Faingo kely ary. Anja la méchante. Inona no tonga ilay anarana hoe Anja la méchante? Ny mahatonga an'ilay anarana i Anja la méchante moa izany dia mipresque an'ilay hirako somary masisika be daholo. Fa ianao tena masiaka eo amin'ny fiainana? Ah, masiaka aho rehefa misy zavatra tokony mampasiaka an'ahy. Fanontaniana olona any amin'ny mpijery any dia hoe Aiza i Anja la méchante no mipetraka? I Anja la méchante izany ao Antsirabe no mipetraka. Miaraka amin-dry Raforce? Miaraka amin'i Raforce, mifanalavitra izay sy Raforce. Mifanalavitra be izay sy Raforce. Mifankahalala nareo? Tsy mifankahalala izay sy Raforce. Tena maro mihitsy no miteny ao amin'ny FB hoe zanako hono Raforce. Tsy marina ilay izy, tsy marina. Maromaro mihitsy ry zareo miteny an'izay ao amin'ny FB ao. Tsy zanako Raforce moa, tsy mpihavana izay sy Raforce fa samy manana ny misy an'azy. I Anja Lamesanty vady fotsy moa Raforce lavidavitra anay. Ay. Manana asa hafa ve i Anja? Hum, izay aloha dia marina. Ny Anja Lamesanty izany dia mivarotra lamba, mivarotra friperie ny asan'ny Anja Lamesanty. Hum, fa tsy mivelona amin'ny hira? Tsy mivelona amin'ny hira fa vao hainga kely i Anja Lamesanty no namoaka hira. Ah, Aleo ary alefantsika aloha ilay hira fa tsy aritry ry zalahy mihitsy ilay hoe aleo ty aloha. Be resaka be loatra hono laisany. Ao ary. Adilo ah, mandilo, moral anao ataovy ngeza be fa ze bandy ray avelao handeha fa adilo, mandilo. Adilo, mandilo. Adilo ah, mandilo. Ela maniry ohatry ny ananio fa mitady hafa ny lonanio fa adilo, mandilo. Adilo ah, mandilo. Adilo ah, mandilo. Ela maniry ohatry ny ananio fa mitady hafa ny lonanio fa adilo, mandilo. Fa izy aloha maty antoka izy amin'ny ankizy Fa reo nenah manampy ahy amin'ny raharaha Fa izy aloha maty antoka izy amin'ny ankizy Fa reo nenah manampy ahy amin'ny raharaha Patilo, mandilo, patilo ah, mandilo. Fa izy aloha maty antoka izy amin'ny ankizy Fa ny any aloha vao hometarina, vao hofantarina, vao homekanina. Fa ny any aloha vao hometarina, vao hofantarina, vao homekanina. Patilo, mandilo, patilo oa, mandilo, patilo oa, mandilo. Inona izany no tena karazana gadona ataony ohatran'ny sady hoe mihira ohatran'ny hoe mi-slam koa nefa ianao ohatran'ny hoe tsy haiko izany ilay izy. Ohatran'ny tena vazo miteny tampoka izany ilay izy. Hay, ohatra ohatran'ny Ohatran'ny rap tampoka izany koa ilay izy indraindray. Presque ohatr'ireny daholo ny hirako vao mivoaka. Ah. Efa hamoaka anankitelo izao izay amin'ny manomboka rahampitso izay manao tournage-n'ilay hira telo. Telo. Ianao zany, ianao daholo zany mamorona anazy? Za zao mamorona an'io atelo io an, sy le aza maka lagy an, dia misy sous-woofer ao an, dia misy bandy mizesta ao. Sous-woofer? Zay ny titre-ny. Dia misy mbay fa tsy mila. Zay zao misy namana zay namorona anazy an, niarahanay niasa kely tamin'izay le mbay fa tsy mila zay. Henjakenjana koa zay an. Zany e? Rehefa mandinika ny hira teo ako a, accord iray daholo izy hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Hein? Accord? Accord iray fotsiny. Ohatran'ny hoe accord de do dia do daholo izy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany hatramin'ny hatramin'ny Tsy miova mihitsy ilay izy, tsy misy fiverenana, tsy misy. style anao mihitsy ve zay le hoe hoe tena tonga dia ataoko ohatr'izao fotsiny izy dia zay e. Mba mora ny andraisan'ny Tsy maka lagy. Tsy maka lagy. Ah. Dia hoe tonga dia natao tsotsotra. Tsotsotsoma. Fa ny mpanakanto matetika dia izao. Na izy nanao chorale, an, taloha. Na izy an, mpitaingitaingy tamboho teny izy an, miaraka amin'ny gitara rehefa harivariva avy mianatra. Avy eo izy lasa mpihira rehefa avy eo. I Anjala Méchante ve raha amin'izay ihany koa hoe mpitaingina teny amin'ny tambohon'ny tsy haiko, teny amin'ny Anjala vatofotsy Méchante, teny. Dia lasa nanao chorale aloha. I Anjala Fa tsy marina izany Méchante fa ny moa dia chorale. Izy aloha raha ny fahitako azy ohatran'ny tsy azo ifamaliana mihitsy. Fony e! Ay, tena masiaka be za. Ah, nanao chorale ianao? Ay, chorale za zany. Deuxième voix. Ah, première voix. Kay, ay. Première Première voix. voix bebe feo. Première voix be feo mihitsy. Ah, inona no tonga natapa-kevitra anao hoe tena ajanoko rangahy ity vaky balle ity fa aleo aloha za hihira? Ah, efa ela mihitsy zany namoron-kira, tena efa ela agna, efa ela fa vao tamin'ity taona ity za zany vao namoaka hira fa satria nisy problème kely teo amin'ny fiainana dia zay mbola tsy namoahana azy. Fa zao zay efa mamoaka an'ireo hira maromaro ireo za. Dia fanamarihana anankiroa avy any amin'ny mpijery. Ny anankiray hoe mety be aminao ilay lava volo. Zany ve? Ah. Ny Anjala Méchante bory volo fa mba miovaova ny sary. Zay ny anankiray. Dia ny faharoa dia izao hoe fa nanao zumba nga hono ianao fa ohatran'ny nihena ianao? Somary nanaina vatana aho fa efa ny olona mantsy miteny hoe tsy mety aminao ilay kelikely. Ah. Dia efa manomboka mamerina azy indray za. Ah. Zany. Dia efa hiverina ngeza be indray Anjala Méchante. Sakafo be zany. Sakafo be. Régime. Aiza avy no mety hoe Régime be. aiza no mety ahitana an'i Anja zany zao? Ya, aleo atao hoe Anjala Méchante. Misy fampisehoana mety hoe ahitana anao ato ato. Ay, misy fampisehoana ataonay zany ao Mahamasina amin'ny 31 mars io iarahana amin'ny Bolopix kay. Bolopix, dia Dalvis, dia Dia Tansimena, dia Big MJ, dia Raforce. Raforce. Ay, dia za miaraka Ao amin'ny amin'ny stade annexe io raha tsy diso. Ie, ao amin'ny stade annexe io. Manomboka amin'ny firy izy io? Ah, vao amin'ny 10 ora ny vavahady. Dia 4000 ariary ny fidirana. Io ilay hoe atao korontana be fa tsisy bagara. Io ilay korontana be tsisy bagara dia tongava maro. Ah. F'inona izany mampime anao mijery anahy? Ah. Mampime ve? Ah. Manana. Raha zao ve z-, ah, vaza olona koa. Raha zao ve zany zao ohatrany hoe taro angaha mba asiana duo kely fa nisy Ianja, ha? Tendrena avy tara Inona? ve io? Ha? Dia ahoana ny anaovana azy? Ah, Ahoana izany ry Méchante e? Akampy ialahy. Fa ny tena marina dia izao i Anjala Méchante zany mbola mandeha irery amin'izao dia mitady manager i Anjala Méchante afaka miara-miasa aminy. Ary raha ohatra hoe Ianja, ary raha ohatra hoe za ve manao manager anao mety hety ve? Zany. Fiaraha-miasa ko. Ie, fiaraha-miasa zany dia za zany mitady manager mihitsy aho zao. Satria mbola tena hoe mbola ny herin'ny tenako zany no mandeha amin'izao. Mazava be zay. Tonga ho azy eo zay. Tonga ho azy eo zay. Zay ny tanjona zay. Misy Zay ny miantso ianao tanjona rehefa avy eo dia aza. Misy miantso avy eo. Ah, clip iray dia vadika PMU tsika rehefa avy eo.